Fa inona moa no tonga lahy niaraka tamin'ny sipa merina e? Ampodiany ndraiky edy. Pisy hoa inona moa no tonga lahy niaraka tamin'ny sipa merina? Antony araiky zay agnany. Chérie ô, pison, ah, charme. Anah miaraka amin'olo avy aminay ao agny anah. Eh, kisoa lahy tô, ino moa nehinehina hiaraka taminah? Volagnina ampodiany ndraiky tsy regniky Tapaka misy tapaka moa fil mampito haut parleur mandeha amin'ny sofininao agny, maharegny maty mila mandeha dokotera, avy eo agny lagniny niaraka tamin'ny sipa merina na volagnin-jareo tongava aty an-trano fa misy surprise, nagnomanany sakafo anah zay, anao agny olo avy amin'ny faritra fa avy amin'ny faritra, tongava aty an-tragno misy surprise e, efa mandeha eritreritrina, asa andeha himovomongon-jare koa surprise zany, asa andesan'ny mamany hibata vary, magnanjany. Ampidino ndraiky izy teo. Chérie io. Zay. Zay le izy madame. Ela ko n'olo niandrasantsika to. Karakory la famille jiaby jiaby agnany. Môramôra ty kapepekinà zany madame. Karakory la famille jiaby jiaby, aza adigno fa jusqu'à 30 juin izao agnany a, izy koa anao mividy fibre na raha tako efa tsisy kono, izy koa anà mividy fibre home araiky de mahazo fibre inona gratuit maimaimpoagna tagno araiky ho an'izay ôlo tia namezagna azy. Magnatôgna aingagna boutique Yas marikitry anao indrindra. Misaotra tompoko.